Ity namantsika anankiray ity dia mangataka ny mba hoentina amim-bavaka manokana. Nasehony fa tena vonona hiova izy, tena vonona hanaraka an'Andriamanitra, satria tsapany fa tena be loatra ny ratsy izay vitany teo amin'ny fiainany tamin'ny lasa. Isika dia manana Andriamanitra mpamindra fo, ary izany indrindra no ifikirantsika aminy. Ka n'inon'inona zavatra ratsy, zavatra tsy nety vitantsika tamin'ny lasa, dia Andriamanitra mahari-po sady be famindram-po ny Andriamanitsika. Andao tsika hitondra am-bavaka an'izany namantsika izay mitalaho, mangataka ny famindram-pon'Andriamanitra ary mangataka ny mba ho raisin'Andriamanitra ao amin'ny fanarahana Azy. Hivavaka isika tompoko. Andriamanitro Rainay any an-danitra, Ianao ilay Andriamanitra mpamindra fo sady be famindram-po, dia atolotray Anao irery ihany ny dera sy ny laza ary ny voninahitra noho izany. Ankehitriny Andriamanitro, misy zanakao Misy zanakao izay mahita an'izao fandaharana izao ary nangataka ny mba hoentina amim-bavaka manokana eto amin'ity fandaharana ity satria nahatsiaro izy, nahatsiaro fa mila miova ary maniry ny mba ho tena mpanara-dia anao amin'izay. Andriamanitro, hitahy manokana an'izany zanakao izany anie Ianao, ary mba ho tanterahanao aminy anie ilay tenin'ny mpanao salamo manao hoe, Ny fahasoavanao sy ny famindram-ponao no hanaraka azy amin'ny andro rehetra iainany. Mahatsapa ny tsy mety rehetra vitany tamin'ny lasa izy, ary tena tsapany fa tena ngeza, betsaka, tafahoatra ny mety ny ratsy izay nataony. Kanefa Andriamanitro, ny Soratra Masina dia miteny hoe, Teo amin'izay nihabeazan'ny ota no nihoaran'ny fahasoavanao Andriamanitray, nihoaran'ny fahasoavanao be lavitra. Dia mba ho asaronao an'izany zanakao izany anie ny fahasoavanao, ka dia mba ho voavela ny helony ary mba ho tena afaka handalo fiovana tanteraka, fahateraham-baovao, fiainam-baovao miaraka aminao izy. Andriamanitro, isaoranay, ankasitrahanay Ianao ary atolotray Anao mandrakariva ny voninahitra rehetra ny amin'izany zanakao izay tapa-kevitra hiova izany ary mbola mba ho fanomezam-boninahitra ny anaranao amin'ny fomba manokana ihany koa Andriamanitro ny fiainany sisa satria hanompo sy hanara-dia anao izy. Izany vavaka izany dia tononinay amin'ny anaran'i Kristy. Amen.